anarako a, dia ny zavatra nataon'ny Tompo tamiko a, isaorako azy aloha fa nahatratra 31 taona androany za dia isaorako anazy izany. Tehaka ho an'i Jesosy. Te hijoro vavolombelona fotsiny aho hoe raha ny fahazazanay sy ny nentim-boanay dia tsy ohatr'izao fa niaina tamin'ny atao hoe famatsiana avy any an-danitra. Nandritra ny herintaona izao aho no tena nanompo tato, ny ray aman-dreniko no manompo ato aho fa za tsy tato. Tena nandritra ny herintaona niainga tamin'ny atao hoe tsy haiko, tsy misy ozy ny olona nefa raha hiteny aho hoe tsy misy mandainga izany. Ny tokantrano izay nanomboka ny taona 2021 tsy nanana fandriana izay fa ny tokantrano taty Antananarivo izay telo menadahy dia ny fandriananay bodofotsy no natambatambatra. Tena natoky an'Andriamanitra izay hoe hiala tao amin'ny ray aman-dreninay dia nifindra tao amin'ny Manjakaray izay. Tsy nanana izay fa tena hoe ny kely teny natambatambatray ho be fa amin'izao zay a tena raha miditra ao an-tranonay dia tena tsy mino hoe ohatr'izao ve ilay nitondran'Andriamanitra anay a niditra tato amin'ity trano ity. Za te hiteny amintsika hoe rehefa tena matoky ny fitondran'Andriamanitra ianao a, rehefa tena hoe iainanao ny fatokiana dia manampy anao Andriamanitra, mitondra famatsiana avy any an-danitra Izy. Ny fahazazanay a, te hiteny anao hoe zay efa nikarama nanasa lamban'olona tamin'ny zahako 18 taona. Nikarama nanasa lamban'olona ianao tamin'ny ianao 18 taona. Za rery fa dray ray aman-dreniko vao nanomboka nanompo tato amin'ny vahoan'ny oloko neninay a, vao tonga amin'izao. Te hiteny foana aho hoe ninoninona anananao androany, ninoninona tsy anananao androany, ka raha ohatra hoe atsimbadiko ny Tompo ny tantaranao dia maneke fa misy lalana tsy takatry ny saina ao ambadik'iny. Dia misaotra ny Tompo. Misaotra. Zaho no Andriamanitry ny nofo rehetra, moa misy zava-mahagaga tsy haiko atao va? Fiainana nainga tamin'ny tsy misy zao izy tahin'Andriamanitra be. Misy olona ho tahin'Andriamanitra ihany koa eto a! Tahin'i Jesosy ianao a! Mahereza. Monsieur Alain, mbola voninahitra ho an'Andriamanitra no afahako mijoro vavolombelona. Izay koa tamin'izay mbola tsy tato aloha somary mbola niaina tamin'ny atao hoe fahasahiranana. Izaho moa izany efa mpiasam-panjakana efa ela ihany fa Mpiasam-panjakana efa ela hono izy dia tamin'izy mbola tsy nivavaka tato tena sahirana be mihitsy, miteny mafimafy kely hono e. Ia, dia isaorana Andriamanitra moa izany fa za koa moa izany nianatra nianatra ihany an, dia ao aminay manko misy hoe reclassement izay, fiakarana catégorie izany, dia izy io efa ela no vita ilay fianarana fa tamin'ny 27 mars teo no nivoaka le reclassement catégorie huit an, Dia isaorana Andriamanitra fa tafiditra anaty liste. Tsy izy io tena sivana le izy. Dia isaorana an'Andriamanitra fa tafiditra soamantsara. Ah, dia faharoan'izay koa moa izany tamin'ny anniversaire-n'ny Pasteur Heritiana tamin'ny 11 mai no nazahoanay fiara voalohany. Dia tamin'ny mois de mai teo ihany koa, tamin'ny faran'ny volana mois de mai teo koa nazahoanay tokotany. Oay, fa nesesy mihitsy zany fitahiana a! Tapa-bolana aho zay naharary, naharary tena rà mihitsy no navoaka. Marary dia rà mihitsy mivoaka, zany an! Dia tena nalemy daholo ny vatako iray manontolo. Marina fa tsy nandeha dokotera ihany aho maha olombelona fa raha tsy teo zany ny fanantsoko pasteur a! Tsy nijanona mihitsy le aretiko. Isaorako an'Andriamanitra fa tsapako fa Jesosy no nanasitrana anah. Eny ary. Inona hafatra ho an'ny tsy salama? Ny hafatra ho an'ny tsy salama zany dia aza miala amin'Andriamanitra. Marina, nisy fotoana Pasteur Frederic niteny teto ihany hoe ilaina ihany ny dokotera. Fa ny tsapako izany na dia nila dokotera ary aho, raha tsy nandeha nangata-bavaka tamin'ny telephone andro alina aho niantso Pasteur, Tsy mijanona ilay izy tamin'iny. Sitrana tsara ianao zao? Hay, tahin'i Jesosy dia tsy miverina intsony ny aretina. Nijoroako vavolombelona eto dia telo taona androany ny nivavahako tato amin'ity vahonoloko ity. Telo taona androany. Fête de mère. Ilay izy somary lavalava kely fa fofoheziko. Nidirako tato voalohany izany nivavahako tato fa nanana fiangonana nivavahana aho a. Narary nampisavian'olona ity tarehako ity. Dia raha nampisavian'olona izany ny tarehako dia tsy nahita fanafody mihitsy. Natao daholo ny rano voasana, natao ny rehetra rehetra tsy sitrana. Dia misy zandrinay izay mivavaka ato, ry mamanay fa mpivavaka ato. Dia tsy hita moa izy andao fa andro alahady ohatr'izao tsara mihitsy. Dia ny tarehako, ny lohako lasa nizihatra be, tena nampatahotra be. Lasa ngeza be sa nanao ahoana lesy? Lasa menamena be dia lasa ngeza be. Dia ny olona manao fête des mères izay mpiray tampo mitomany hoe ho vaky ny tarehiko ry mama. Ataovy amin'ny maha olombelona kosa hoe tarehinao tsara tarehy be teo lasa tonga dia ratsy be. Dia rehefa avy eo tsy hita izay natao dia hozy za zandrinay andao hozy hiantso an'i papa Heritiana. Izay sisa ny solution an'io fa ajanony izay zavatra rehetra rehetra. Dia voninahitra ho an'i Jesosy an fa nahazo an'i papa Heritiana izay. Dia hozy papa Heritiana hoe nitomany aloha ny tarehiko an ohatr'izao. Dia hozy izy papa Heritiana hoe manàna finoana aho fa sitranin'i Jesosy. Dia ny tena ninoako amin'ny fivavahana tato amin'ity trano fivavahana voahoniko ity an, ny ahafantarako anazy an, zavatra rehetra rehetra hain'i papa Heritiana daholo tamiko. Dia nivavahany ny tarehiko, nivavahany. Dia niala aloha ilay teto. Dia rehefa avy eo natany ity dia niala ilay efa kely sisa an'ilay teto. Dia hozy nataony, rahampitso hozy ianao an, tsy maintsy miakatra any am-piangonana fa menoa hira fiderana. Dia izay zavatra noteneniny moa dia nataoko. Dia rehefa avy eo aho niakatra taty am-piangonana, dia vao nahita an'i Papa dia nahita an'i Papa Heritiana tery aho, dia hozy nataony, ndana aloha mivavaka fa ianao ve hozy ilay niantso anah, dia eny hoa, dia nivavaka aho, dia rehefa avy eo aho natao délivrance tato. Dia rehefa natao délivrance tato aho hozy izy nareo, dia natahotra be aho nahita an'izy iny fa tonga dia zavatra ohatran'ny fotsifotsy be manjelatra be ny hitako, za ho'a tsy hanantona an'io. Dia ohatra misy miteny hoe manantona, dia rehefa nanantona anazy aho dia ni-delivreny teo aho, ni-delivreny teo aho, dia ny foko nangitangitaka be nanao palpitation be an, dia rehefa avy eo moa nisy zavatra nampianariny anah, dia rehefa vita moa izay dia sitrana ilay tarehako, dia ny zavatra tena nisaorako an'Andriamanitra, isaorako an'i Jesosy an, dia isaorako an'iny ray aman-drenintsika iny an, fa tena voalohany indrindra nanova fiainana, Mitovy amin'ilay rahavavy teto ny fiainanay. Izay tena nilomano tao anatin'ny fahantrana. Dadanay maramila. Izay milomano ao anatin'ny fahantrana. Tena mahantra, tena mahantra e! Fa izao, noho ny nitsofin'ny mpampa ara-panahy iny rano an, dia noho ny delivreny. Fa ao an-tranonay izay miditra, misy pasteur miditra, fa tena voninahitra ho an'Andriamanitra, fa tena misy, tena misy tanan'Andriamanitra, izay ananan'ny mpanan-karena izany hoe mba manana dia manana e! Dia hitanao, dia iny Papa Hertine iny tena tsapako mihitsy hoe misy misy tanany izy iny tena rehefa tsofin-drano zany ianao an dia mila manaraka ny teniny na nareo pasteur koa ary an dia mila manaraka ny teniny dia ireny mpafafolon-karena ireny an manaova rehefa mandray vola dia aza kitihana aloha ilay vola fa teneno Jesosy hoe ity ny karamako an dia asorina ny ampafolo na 200 ary fa tena misy vidiny be ilay ampafolon-karena. Nisy fotoana nangataka tamin'Andriamanitra hoe mba omeo asa tsara dia asa mifanaraka amin'ny sitraponao. Dia nisy fotoana tamin'ny taona 2021, ilay faran'ny taona iny, volana novembre, niasa tamina call dia nisy fotoana tsy tsy nomen'zareo ny karama. Dia niala izay. Be dia be izay izany niala. Dia avy eo nangataka ihany aho hoe Tompo mba omeo asa mifanaraka amin'ny sitraponao ihany aho fa za tsy hiala aminao. Fa raha vao mahita asa eo aho a, dia omeko anao ny antsasaky ny karamako. Dia hanompo anao foana aho. Dia hijoro vavolombelona ihany koa. Dia avy eo tsy nahita asa mihitsy aho aloha, roa volana aho nitady asa foana. Dia hoy izy hoe za ho'a tsy kivy fa mbola hivavaka foana aho. Dia tonga nivavaka teto foana aho isak'alakamisy a. dia talata, dia alahady, dia mivavaka eto foana aho, dia nisy fotoana amin'izay nandeha nitady asa izay dia nandeha tamina grande boite, dia tamin'izay aho dia nanao entretien, dia antsoina ianao hozy izy rehefa voaray, dia hozy izy hoe miomàna hozy izy fa amin'ny herinandro ny entretien an, dia eny ara hoa. Dia tampotampoka teo tonga le DO. Dia manao entretien ianao hozy izy an, androany, alakamisy hariva. Rehefa vita le entretien an, dia tamin'ny 12 no nivaly, dia voaray soamatsara, dia nifindra pôle ahako. Dia dia sady le pôle nisy anah io an, tsy miasa sabotsy sy lahady. Dia avy eo dia dia ity zanako ity an, ho atao hasoavana amin'ity. Dia hoy za hoe Tompo ô, Enao aho mahalala an'izay hevitra hitondranao anah a, dia za hatoky anao foana tsy hiala aminao mihitsy. Dia avy eo dia tamin'ny dia hoe misy fisondrotan-karama hoe ho tazomy au poste CDI izany. Dia tamin'ny volana février ilay izy no hoe ho CDI-zena. Dia mbola tsy nisy fa hoe mihemotra mihemotra. Dia tonga ny tamin'ny volana mars dia hoe aa aleo fa mbola miandry hozy izy miandry campagne vaovao. Dia tonga amin'izay ny tamin'ny volana mey teo dia efa nisitraka an'ilay fisondrotan-karama. Zavatra tsoriko vavolombelona eto izany a, za zany efa roa taona narary dia. Firy taona narary? Roa taona. Roa taona, inona aretinao? Vao maty kelikely mamanay dia narary aho, nisy calcul za, calcul dia fibrone, dia nivavaka tato aho, nivavaka, ny vadiko nivavaka voalohany tato, dia nentina tany amin'ny dokotera niasa tamin'ny karana, dia raha niasa tamin'ny karana aho nanomboka narary, dia nentina tany amin'ny dokotera dia tsy hitan'ny dokotera ilay aretina. Dia nivavaka tato ny vadiko voalohany dia hozy izy hoe andao ianao hozy izy entina mivavaka. Nentina tamin'ny dokotera ilay aretina dia tsy hitan'ny dokotera. Dokotera, Ay, dia efa lany vola ilay patron-ko dia tsy nety nitsabo anao intsony. Dia ny vadiko nivavaka voalohany indrindra tato, dia raha nivavaka tato izy dia andao ianao hozy izy hoentina mivavaka ary dia sitrana. Dia nivavahana natao délivrance dia nisy zavatra fotsifotsy be ireny nivoaka tany amin'ny vavako tany, maditidity be ohatran'ny loto be ireny izany. Dia mavomavo ny farany. Sitrana ianao avy eo. Sitrana aho izao, sitrana. Dia hoy izy ok, aleo aloha, dia mbola tsy vita batisa aloha izay mivady. Dia hoy izy aleo aloha vita batisa izay mivady an, dia hijoro vavolombelona aho. Fa tsy aho fa sitrana, sitranin'i Jesosy. Dia. Inona ny hafatra ho an'ny olona mety anaty tsy fahasalamana ohatr'izany? Dia ny hafatra ameko an'ny olona tsy fahasalamana ohatr'izay dia mirosoa foana mivavaka manompo an'i Jesosy fa Izy manasitrana. Fa zay zany manana zoky, zoky lahy evo dia zoky io tao anaty fahasalamana. Dia izy io zany rehefa tao anaty fahasalamana dia ohatran'ny hoe nanafina aretina zany izy io satria ilay mibotsi-kibo ireny. Dia za moa zany nanantona azy dia hoy izy hoe zoky e andao hivavaka ho aho fa tapaho ny hevitrao fa ianao angaha tsy salama e. Dia rehefa tonga teny izay dia feno sérum ka tsy any an-tampon-doha ka tsy any am-paladia dia vao oxygène anankitelo angamba amin'ilay bouteille be sy ilay amin'ny courant ireny teo dia vao tonga teo amin'izay izay izy efa misefosefo be fa hoe sanatria ohatry ny hoe hiala aina izany neny a neny a neny a vaovao a vaovao a niantso vonjy amin'izay ingahy rainy satria may ny endim-boanjo dia fo faty koa dia hoy Ao tia anao Jesosy ho ahy. Tia anao Jesosy tonga dia za koa zany tonga dia nihetsika be tany anatin'ny fokontany tonga dia nanaovako vavaka commando be teo laran'i Jesosy lala laran'i Jesosy ny afo ny fanahy masina fa tena voninahitra ho an'i Jesosy a fa vao nivavahana dia nijahana le fahasemporana le kibony nataoko eo ny tanako satria nitazominy koa vao may nataony eo foana neny a neny a vao eo fa mivavaka tsika fa efa alefaso mivavaka sady miantsoa Jesosy antsoa Jesosy dia Mihena me mihena me mihena le kibo mibotsina be de de eo amizay neny an tena hivavaka amizay tena hivavaka de zay zao a Jesosy ny vavolombelona de ny lanitra sy ny tany de reto filipile mifatopatotra aminao reto a fa mivavaka fa mivoavoaka enao de any am-piangonana ny fotoana de voninahitra ho an'i Jesosy a taorianan'izay niala daholo le fil fa nahazo chambre izy a de efa namangy tany moa zay de efa niteny izy fa hoe Vao mivoaka eto ary neny ozy izy dia hanapa-kevitra amin'izay hivavaka. Izany an, tiako hampitaina amintsika dia izao hoe, ilay vavaka ataontsika ireto ireny an, tena tsy maty antoka ianao ary marina ilay teny hoe misy valeur ny anao, misy fiantraikany ianao eo amin'ny fianakavianao an, dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany.